Salamo faha-111. Aleloia! Hidera an'Andriamanitra amin'ny foko rehetra aho, eo amin'ny fivorian'ny marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'Andriamanitra, ka dinihin'izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany, ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao izay ahatsiarovana ny fahagagana ataony izy. Miantra sy mamindra fo Andriamanitra. Nomeny hanina izay matahotra Azy. Tsarovany mandrakizay ny fanekeny. Ny herin'ny asany nasehony tamin'ny olony, tamin'ny nanomezany azy ny lovan'ny jentilisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana. Mahatoky avokoa ny didiny rehetra. Mitoetra mafy mandrakizay doria ireny. Fa natao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho an'ny olony Izy. Efa nanorina ny fanekeny ho mandrakizay Izy. Masina sy mahatahotra ny anarany. Ny fahatahoran'Andriamanitra no fiandoham-pahendrena. Fahalalana tsara no ananan'izay rehetra mankatò izany. Maharitra mandrakizay ny fiderana Azy.